Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao indray. Handre ny tenin'Andriamanitra isika, handray ny hafatra tsara izany koa ny mofon'aina omen'ny Tompo anao amin'ity eo anio ity. Ao aminareo izay voantso an'i Jesoa Kristy, malan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana, ho aminareo anie ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Zoma 24 Jolay 2026, Imajiana antsika ny hevitra hoe manaiky ho iraka ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah, miantsoa ny anarany. Ataovy fantatra any amin'ny firenena ny asany. Mihirà ho azy, mankalazà azy, saintsaino ny fahagagana rehetra ataony. Ataovy reharehanareo ny anarany masina, aoka hifaly ny fony izay mitady an'i Jehovah. Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Tsarovy ny asa mahagaga nataony, dia ny fahagagany sy ny fitsaran'ny vavany. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, misaotra Anao izahay fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-ponao natozao anay, ka nandotsahanao ny fahasoavanao, ny amin'ny tombon'androm-pahasoavana omenao anay, afaka handre ny Teninao, afaka ampianarina ny Teninao koa. Koa midera Anao izay Tompo ô, mankalaza Anao izay, mamehy voninahitra Anao izay fa Andriamanitra miavaka loatra Ianao, Andriamanitra tsara, Tompo ô, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, manoloana ny fahadisoanay, sasao madio ny otanay. Mangataka Fananao Masina ary izay Tompo hiasa aminay, amin'ny fandrenesana ny Teninao anay, hiovanay ho amin'ny tsara ho fanompoana Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko fahadimy amby telopolo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ravoravo ny hevitra sy ny tany karakaina, ary ny tany hay mifaly sy mamony tahaka ny lilia. Mamony be dia be izy, eny mifaly sy mihoby izy. Voninahitr'i Libanona dia omena azy, mbamin'ny hatsaran-tarehin'i Karmela sy Sarona. Dia hahita ny voninahitr'i Jehovah izy, sy ny famirapiratan'Andriamanitsika. Ampaherezinareo ny tanana miraviravy ary atanjao ny lohalika malemy. Lazao amin'izay reraka am-po hoe, Mahereza, aza matahotra. Iny Andriamanitrareo ho avy mitondra famaliana, dia ny famalian'Andriamanitra. Eny, Izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy, Ilay tia anao. Ny mofonaina novakiana tamintsika teo ka henontsika, Isaia toko fahadimy amby telopolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra, tantara milaza nampijaliana ny fahavalon'i Israely ary ireo fahasambarana navotan'i Jehovah. Tsapa eto ry havana fa ny iraka anirahan'ny Tompo dia hampahery ny tanana miraviravy. Ny iraka anirahan'ny Tompo dia hampahery ny tanana miraviravy. Miresaka ny zava-manjo an'i Edoma ny toko eto aloha, izany hoe ny Isaia toko fahefatra ny andininy fahasivy sy ny fahafolo. Ary hovana ho tonga dity ny renirano any Edoma. ary solifara sy vovo-tany ary ny tany ho dity mirehitra. Fa ankehitriny dia teny feno fampanantenana no ampaherezana azy ireo. Tsy tany an'efitra ngazana intsony fa efitra mamony, ravoravo ny efitra sy ny tany karakaina ary ny tany hay mifaly sy mamony tahaka ny lilia. Ny andininy faharoa amin'ity toko fahadimy amby telopolo ity. Toy izany ry havana no ampaherezan'ny iraka ny tanana miraviravy, satria tafaverina amin'ny hatsaran-tarehiny ny Isiraely sy Libanona. Isika mpino izay manaiky ny iraka andrahan'ny Tompo antsika dia antenaina fa hitondra ny fampaherezana tokoa ho an'ireo miraviravy tanana. Adidy miandry sy andraikitra apetraky ny Tompo amintsika ny fampaherezana ny hafa. Ny iraka anirahan'ny Tompo dia izao koa ry havana, hampahatanjaka ny lohalika malemy. Hampahatanjaka ny lohalika malemy. Ny vahoakan'Andriamanitra mihitsy no resahan'ny mpanoratra eto hoe lohalika malemy. Hatanjahana satria handray ny famonjena avy amin'Andriamanitra amin'ny vatana, araka izay nolazain'ny mpaminany hoe, Lazao amin'ny reraka am-po hoe, Mahereza, aza matahotra, ino Andriamanitrareo ho avy mitondra famaliana, dia ny fanahin'Andriamanitra. Eny, Izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Manana iraka anirahan'ny Tompo anao ianao, eo amin'ny manodidina anao. Koa atanjao ny lohalika malemy. Fa Jesoa Kristy no maniraka antsika. Maneke ho mpino vonon-kirahana ianao. Ataovy am-pifaliana izany. Ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay mampahafantatra fa ny iraka nirahan'ny Tompo dia ny hampahery ny tanana miraviravy ary hampatanjaka ny lohalika malemy. Jesoa, vangio ny isam-baravarana mba hitoeranao ka hamonjenao ny tsirairay. Andraisany Anao ho Tompo sy Mpamonjy. Hanapaka ny tokantranony ka Ianao dia nanolotra ny ainao ho famonjena ka hahatsiaro izany ny tsirairay. Mivavaka aminao izay Tompo ô, mba hanasitrano ireo marary rehetra mila ny vavakay, ampielezina ireo mpitsabo koa. Jesoa ô, atanjao ireo azom-pahoriana, tohandro ireo marefo zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, fa ampizara ho anay koa ny fahasoavanao. Ireo mpianatra mbola anatin'ny fanadinana eo ambany fitantananao. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay amin'ny fahatsiarovana izay asehonao mandrakariva fa miezaka hanao ny marina ary hanteraka ny marina ny mpitondra dia mba ny fitahianao indrindra koa izany. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay naovanay izany vavaka izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafana amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ny ny tsodrano izay atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny faharetana sy ny finoana anie hampiray hevitra anao araka an'i Kristy Jesoa. Mbo saina iray sy vavy iray no iarahana mankalaza an'Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.